isan'ny populationany vahoaka eto ambonin'ny tany dia tsarovy ray am'ireny ianao tsaron'Andriamanitra ianao. Za minao zany na 4 million na 4 miliara nisany olo na dia ny eto Madagasikara fotsiny any azy dia tsaron'Andriamanitra ny fisiny Daniel, tsaron'Andriamanitra ny fisinao dia tonono ny anaranao tsaronao Andriamanitra ny fisiko. Halleluja. Mba fambansaina zany ianao hoe tsaron'Andriamanitra ny fisiko ary ahoana voalazany tononkiri eo amin'ny sezafiandrianany Andriamanitra tombo Andriamanitra manery atsika ny fitsapana ny eta maveza fa zao tsy laozany irery na afoiny ireo azy. Halleluja. Isa mbola mananantoka fa an'Andriamanitra, isa mananantoka fa mbola an'Andriamanitra Jesosy mamonjy dia manana finoana tsy afoiny zany azy. Halleluja. Tsy afon'Andriamanitra zany sika raha senapavy mba ampahirezo ny namanao. Tsy afon'Andriamanitra zany sika zera, tsy afon'Andriamanitra zany sika frera. An'Andriamanitra sika dia nazy tamin'ny farany. Halleluja. Rehefa nifidiany Jesosy tamin'ny rany izazy ianao dia anazy hatramin'ny farany. Sarobidy anie zany novonjeny Jesosy tamin'ny rany zany araka niraitsika teo am-piandohana teo. Sarobidy tokoa nataony Jesosy tamin'ny rany na mijeny atsika sarobidy izany noho izany dia zao hotazomitsika tamin'ny farany izany. Halleluja. Karena ho an'Andriamanitra isika mangataka ireo rahalahy tompon'anjara tompon'andraikitra ny amin'izany mpandroso hira izay ataontsika dia 770 azy ianao. Rehefa nomenao an Jesosy ny fiainanao ka izy no miara-dalana aminao dia matoky sady marina, matoky sady marina izy ka hiaro anao ety amin'ny tany fivahiny. Anao ny fanatitra isika, hitondra ny ampafolon'ny fitahiana isika. Zao efa fantatsika zao ny asa eto amin'ny fiangonana eto Iavoloha. Maliny rahalahy dia namita safady tiako phrase ty dia amin'ny herinandro raha sitrapony tompo dia manao ny kolazy, manao ny fia zafady. Dia zao mila vola avokoa izany na ny fanatitra voalohany na ny fanatitra faharoa na ny ampafolon'ny fitahiana na ny ampafolo karena marina kokoa. Dia miankina amin'izany no ahafahantsika manatanteraka izany. Jesosy sponsortsika dia Jesosy karamily izazy anao dia zao Andriamanitra afaka manao fitahiana ao amin'ny alalantsika tsirairay avy. Izy aminao izany voaozina izay matoky olona na manao nofo sandriny fa izay matoky an Jehovah tsy omena azy. Matoky an Jehovah isika. Izany dia mivavamba ho tain'Andriamanitra tamin'ny herinandro teo nisy anabavy Pino Ambanjobe. Ahoana seur ina vao manao na pasteur ozinina mivavao dia faly mahitanao. Dia ahoana manao na ny asa zay zao manao ferme mangataka amin'ny tompo mba ho tahin'ny tompony poketra ozy. Mbo salama poketra tahin'ny tompony poketra anao zany hoa tahin'Andriamanitra nareo. Ivavaka tsika mba ho tahin'Andriamanitra koa ny poketra tsika tsirairay avy. Ho tahin'Andriamanitra ny positsika tsirairay avy. Mba ho salama ny positsika tsirairay avy. Ho salama ny poketra tsika tsirairay. Ho tahinana mivoaka na mita isika satria manompo an'Andriamanitra. Zay izy aminao zany hira 770 nataontsika azy ianao dia hoe teo anaty an'Andriamanitra talory amin'ny fifaliana ny fanatitra sy ny ampafolony. Ny ampafolo karena moa dia atao anatin'ny boaty ato fa ny fanatitra kosa dia ho tatazana toy ny mahazatra. Ivavaka isika mba fan'Andriamanitra amin'ny taha izany. Raha eo tonga amin'ny fotoana anatanterana ny fampona fanaterana fanatitra sy ny ampafolon'ny fitahiana izay nitahinao anay izay tao anatin'izay tapabolana izay. Tompo Andriamanitra noho ny fahasoavanao sy ny famindraponao rehefa avy nanao ny fionana tany amin'ny foibe dia ankehitriny amin'izao fotoana izao dia tonga eto amin'ny zanaparitra indray izay anatanteraka ny fanatitra izay ankehitriny fampandrosoana izao asanao izao. Da io rahalahy sanabavy tsirairay avy ta io izay rehetra tsy misy akanafaka na ny tonga eto na tsy tonga eto ka manana fisainana mpandroso izao tranonao izao asa fanompona izao dia matoky aho fa ianao anao fitahiana mahagaga ary ampiasa olona tsy takatry ny saina mihitsy ho fitahiana amin'izao asanao izao. Ary voalohany amin'izany izay tsirairay avy ireto da io sy ambino ny asa rehetra amin'ny anaran'i Jesosy
amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy nanaovana izany mivavaka izany. Amen. 7:70 azy ianao. Efa novidiany Jesosy tamin'ny rano izy azy ianao aza taitra fahan'i Jesosy. Anantona andry ny afatr'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao. Omanina ny fonao, omanina ny sainao, omanina ny vatanao raha tonga eto ianao, vonina hitanao indray Andriamanitra. Vonina menteno anao indray Andriamanitra. Vonina ampiasa amin'ny mpanompo indray Andriamanitra. Raha tena mino ianao, ary izany antony ivavahana. Mba ahafahan'Andriamanitra miasa amin'ny alalan'ny teniny. Ndraindray misy préparation atao ny mpanompon'Andriamanitra ary tsy maintsy misy izany. Fa Andriamanitra malala ny etaetany tsiraray avy ary mbola miaino Andriamanitra aloha. Efa fatamy aloha mivavaka izay mpanompon'Andriamanitra. Oh Andriamanitra oh, inona ny teny sazy, inona ny azo entina ho famparezana amin'ny fiangonanao, anampiana ny olonao. De amin'ny alalan'ny vavaka de manampy Andriamanitra mametey. Fa
mbola zavatra hafa ihany koa manampy izany, ianao le mivavaka mialohan'ny andrenesany mba misy, satria indraindray eo nivon'ny fivoriana ohatran'izao na dia efa nameteny ary Andriamanitra hatramin'ny alina hatramin'ny maraina, fa ianao tonga eto misy zavatra angatanao, misy zavatra ilainao, dia Andriamanitra manome fanambarana akoatran'ilay préparation nataon'ny mpanompon'Andriamanitra, dia miasa manampy anao izany ary mitondra fitahiana sy fahasoavana ho anao. Zany ny antony ivavahana mialohan'ny nambarana ny ten'Andriamanitra sy enoana, mba tsy hompiainy vilana, mba tsy hompiainy manadina, mba tsy hompiainy mamita tena, fa tena andray ny tenin'Andriamanitra. Io zany dia hitsangana isika ny hira 7 ataotsika amin'ny fanamivavaka hiasa ao anatin'ny fonizanizany eto nga eto, na inona tenin'Andriamanitra ampitondrain'Andriamanitra dia samy andray ny anjarana ny tsirairay avy. 7 ataotsika pitsanganana, Tompo ovainy foko mba ho mora anarina, manasa antsika rehetra mba hitsangana anao izany hira izany dia hivavaka isika. 7 Tompo ovainy foko mba ho mora marina toy ny ansasakely, tsotra sady marina, tsy mialona tsy maditra fa manao ny sitraka.